Koko daholo zanagasikara rehetra vao tsara foana tsy maintsy mihinanareo isan'andro dia amin'izay mba miezaka ianareo mamerina sy mianatra ny zavatra vaovao izay natoranareo. Androany dia ho an'ny vehivavy kely nono no resantsika. Maro ny mesazy ny alohany hoe kely loatra ny nonoko fa mba inona tokony atao mba bebe nono mba tsara ilay fiarahana miaraka amin'ny vadiko dia ho valiana midrika lapiso androany. Voalohany ny kilalao. Be dia be ny kilalao efa amidy any amin'ny dokotera any. Mandeha makany amin'ny dokotera ianareo roa manontany amin'ny dokotera. Be dia be ny fitaovana any afaka ampiasaina rehefa mijery ny olona anankiroa. Dia ilay izy tsy voatery hoe ary amin'ny fory foana no ampiasaina hoe kitikitihana ilalaovana ny fory sy eto amin'ilay clitoris eto ambony fa afaka ilalaovana nono ihany koa. Dia atao ahoana ary mikitika an'ilay izy eto amin'ny nono. Jereo tsara fa misy karazany roa zao ilay eto amin'ny nonontsika eto nohon'ny olona rehetrarehetra. Ny iray ilay eto ivelany ilay matevina be, ilay somary maintimainty, dia ny anankiray ilay maranitra kely. Ka ny fampiasana ilay izy dia ilay manodidina ilay nono aloha no ataonao zany mba hihetsiketsika ilay satria ilay kilalao vidiana any amin'ny dokotera dia misy karazana ohatra mampihetsiketsika mampientana ilay izy rehefa mampiasa ilay izy ianareo. Feno karazany be dia be dia mividy an'iny ianareo any amin'ny dokotera. Dia iny akasokasoka amin'ny nono satria rehefa kitihana ny nono indrindra fa ho an'ny vehivavy dia lasa mientana ny vehivavy ary mampietsika koa izay no mampatonga ilay rambony mivoaka ary ambany ary. Dia mba tsara ihany koa izy ho ampiasainareo roa ikitihana ilay eto amin'ilay vata-nono eto ilay izy ao anatin'ny lalan-drano ao lalan-drano nono izany. Mihetsika rehefa milelo ny olona anankiroa dia mihetsika amin'ny karazan'ny vibra izany ny filaza ilay izy. Mihetsiketsika manao ohatran'izao daholo ny ao anatin'ny vata-nono rehetrarehetra ilay lalan-drà majinika. Dia afaka ahodikodina manodidina ilay nono rehetrarehetra ilay izy dia avy eo ilay eto amin'ilay vata-nono. Rehefa mikitika vehivavy lehilahy dia mba tsy atao mihosotra be ohatran'ny hoe hanala tsikoko. Rehefa hilely ianao dia atao miadana tsara milamina ilay izy akory fa tsisy ny hoe maka ho aiza akory. Dia atao milamina ny fanaovana anazy. Izay zany no vahaolana voalohany ho an'ny vehivavy kely nono. Vahaolana faharoa indray dia inona ary? Ny torohevitra faharoa indray dia rehefa milely. Manao inona moa izany filaza ilay izy? Mandohalika izany indrika lapiso kely. Mandohalika indria dia matory eto aloha eto ny tanana anankiroa eto aloha dia ny tongotry indray mandohalika. Ny lehilahy ato aoriana ihany koa izany mandohalika mampiditra lataka. Dia jereo tsara fa indrindra fa miondrika ohatr'izao dia afaka mikitika nondry miadakadana ilay lehilahy. Anisany ihany koa izany izay mampientana ho anareo anankiroa rehefa milely indrindra fa andrisany kelikely nono. Amin'izay mba mety tsara ilay fiarahana dia mba averiko foana fa tsy maimaika be fa atao miadana tsara ilay izy. Inona indray koa ny tokony atao rehefa milely ihany? Matory eto ambany indray ramose dia indry matory eto ambony mipetraka. Izany hoe eto izany indry eto ramose dia eto ambony. Raha ny tokony izy indry izany hipetraka mahitsy ohatr'izao dia tsy mipetraka mahitsy indry fa mipetraka dia matory. Izany hoe ny tongotry indry mipetraka eo ambony ramose izany indry dia mipetraka matory sady manoroka anazy. Mandritra izay fotoana izay dia indry manoroka ny ramose dia ilainao indry akasokasoka amin'ny nonon ramose. Mifampikasoka izany ny vatanareo anankiroa eo satria nareo mifampiankohaka hoy izany ilay fitenenana. Dia mampientana anareo ihany koa izay satria miasa ilay nononareo anankiroa amin'izay fotoana izay. Mifampikasokasoka eo ny nononareo anankiroa miakatra midina miakatra midina miakatra midina. Dia ramose izany eo amin'izay fotoana izay mikitika ny vodin-dry milalao amin'ny vodin-dry ary ariana ary satria indry miondrika. Azonareo ve izay tiako lazaina izay? Ohatr'izao izany ity ramose dia ity indry dia eto ambony eto izany indry manetsiketsika ny vatandry ohatran'izao. Ilay nono moa ramose ato aoriana ato mikitika ny vatany. Moa ny tanan-dramose mikasoka ny vatandry avy ato aoriana. Dia tsara ihany koa izay ho an'indry kelikely nono dia miasa ilay nono amin'izay fotoana izay satria ilay nono no ampiasaina eto nonontsika izany no ampiasaina eto. Dia ny farany dia hoe misy fanontaniana mipetraka ny aloha dia ahoana raha ilay lataka atao eto amin'ny nono ireny? Tsy maninona ihany koa ilay izy
Fampiresaka tsara ianareo roa rehefa hoe alohan'ny lely inona avy akirika lapisony atao inona avy lesony tokony atao aiza ny tindria dia aiza ny tokony atao, tsy misy mahamenatra zany satria ianareo rehefa mpivady dia afaka hoe apetraka eto an-lelanonona eto koa ilay lataka dia mba afaka akasokasoka eo ilay izy, miasa daholo ny nono amin'izay fotoan'izay satria indri zao no indri mientana eo satria ilay kitikitihana eo dia ilay lataka koa eo akaiky eo mety ilay izy fa mbola averiko io ihany ho an'ny lehilahy mampirafy ohatr'izay. Vadiny lahy zao ilalo ny latakelahy mandrapahatapitry ny lisa amin'ny lelo eo nefa lahy mandeha mihodina ary ambadimbadika ary amin'ny karazam-behivavy rehetrarehetra tsy azo atao zany. Avy eo anie tsy maintsy harary madama lahy koa tsy maintsy harary dia hiteraka amin'izay ny adinareo roa lasa tsy hifampatoky intsony ianareo roa dia farany hiteraka fisarahana ilay izy, hisorohana izay aretina izay dia mba mahaiza mifanaja dia lavorary tsara ny fiarahana. Rehefa manafisafy ihany koa zareo tsara ilay mba manafisafy miadana, ohatra hoe ity izany ilay nono dia mba safosafoina miadana moramora ilay izy, afaka tsipindina kely ihany koa, tsy atao tsipindina mafy be fa afaka tsipindina moramora na eto amin'ny nono na any amin'ny vody na izay toerana rehetrarehetra. Ianareo roa mahafantatra hoe lahy zao ohatra raha mikitika ny madama dia hitany lahy hoe aiza ilay faritra mahatian'ny madama, nono ve, molotra ve, vody ve, eto amin'ny kibo ve, atao amin'ny tongotra ve, ranjo, fantatra lahy io ihany ilay izy. Dia izay ny torohevitro mahaiza manaja vehivavy ho an'ny lehilahy amin'izay lavorary tsara ny fiarahanareo roa. Dia aza menatra ho anareo manentana foana mankanesa amin'ny dokotera mividy an'ilay kilalao rehefa vita ny fampiasana ilay izy dia sasana tsara, atao madio be dia fafana, ampirimina any amin'ny toerana tsy hitan'ny ankizy ihany fa tsy rehefa vita dia atsipitsipy ery ambadimbadika ery dia hitan'ny ankizy ve fa lalao an'ilay kilalao ery an-tokotany ilay ankizy ve fa inona iny ampidiro aty fa tena angaha hoana, ianareo mivady no tsy mahay mieritreritra. Noho izany tsara ilay izy mba hampentana ny olona anankiroa dia aza menatra anjaranareo roa izany no mankafy. Izay mankasitraka tompoko.